Kevitry ny antenimieran-dolona zany manoloana ny fampiasana ny volam-panjakana ao anatin'izao hoe ny coronavirus zao misy koa nefa mivola le mitandrina ny velana. Ya, efa hatramin'ny ady hevitra tamin'ny gouvernement tamo iny efa napetraka amin'ny hoe ahoana ny tena fomba hitondrana n'ireo fanampiana, misy fanampiana tsiny dia misy ny trosaina. Fantatra fa mandalo fotoa tsara satria tsy mihodina araka ny tokony ho izy ny toe-karena miena zany ny vola miditra fanjakana. Eo amin'izay miendry izay mihitsy natonga anay miteny foana hoe andao mbala jerena lara-pahamehana. Marina fa misy andro aide budgétaire izay natao tokoa hamelona ny kitabom-bolam-panjakana, voaresaka hoe andoavana karaha-manam-piasa sy ny sisa manahirana any mihaino an'izany raha le nitrosantsika no atao an'izany satria nitrosana verina dia raha arak'izay azo atao tokony any amin'izany toerana mamokatra zany izy tamberina rehefa avy eo izy bokany ahafahantsika mamerina amin'izany raha zany tena anisan'ny trosa manahirana zany hoe manomboka tonga amin'izany ny firenena hoe mitrosa ny firenena mitrosa ho averina izany dia andoavana karama ohatra anatin'ny tokantrano anankiray io dia misaitsy misafidy zany ianao eo anatin'ny fandaniana satria ianao nitrosa raha sahirana ny tokantrano anankiray mizatra mpandeferiny aloha mety raha nieritreritra izy fa minday hanao vakansy izy na hividy fitaovana hianona mozika izy na zavatra eritreretina fa tsy ilaina anatin'ny fahaterena ohatr' izao dia ajanona aloha satria ianao ary mitrosa ahafanao miatrika an'ilay fahasiaranana lehibe ka eo ny tokony izay foana mahatonga ny eto amin'ny antenimieran-dolona na ny tany foana hoe atao inona kay tompoko ilay vola milimiliara izay mahery tazonina hoe fiandry amin'inona ilay izy izay zany no apetraka hoe tsy androany akory ndray nametraka an'izany ary izay foana retakina le valina zany hoe aiza mitodika makaiza ny lahara-pahamehana ekena fa mekely fidonany voalazako teo miena zany ny vola miditra ato anatiny kanefa izay indrindra nijerevana ny fahaiza-manao antsika fahaiza-manao ny mpitantana zany mba hitodika bebe kokoa any amin'izay manahirana vahoaka dia tia resaka ady amin'ny aretin'ity izay mitondra fiatraikany lehibe eo amin'ny fahasalamana fa lehibe ihany keo amin'ny lafiny ara-tsosialy sy ara-ekonomika. Ary mampanolon-kevitra ny antenimieran-dolona zany amin'ny fanatanteraka inona no tolo-kevitra loatra zany? Zay nitakinan'ilay foana amin'ilay mangarara mba ahafahana mifanitsy. Le mangarara tsy milaza hoe fanakianana akory zany fa ahafahana mifanitsy mihitsy dia ahafahana mijery an'ilay fanatanterahana an'ilay izy eny amin'ny ny olona tokony azo amin'izany. Valiten'ny fitondram-panjakana ny tato mora tamin'ny session reny dia foto-drafitrasa marobe ny hoe ho atao dia bagagaga ihany hoe ho atao anatin'ny enim-bolana zay ve ny lahara-pahamehana ny fanamboarana kianja voalaza foana moa zany fa tsy zay ngamba no resaka androany fa izay lahara-pahamehana zay dia lazainy zay hoe atokana vola ohatr'izao natokana anaovana an'zatsy anaovana ny eroa zay mifanitsy amin'io manahirana antsika io firy marina ny testa ho afaratsika na efa nafaratsika dia ho afaratsika hatramin'ny rovina ho tonga ve ny sehatra hoe tena mba anana valiny tsika ny hôpitaly satria vitsy mikitra ny irery koa mety efa miezaka ny fanjakana fa fantatritsika rehetrarehetra mety manana sanatria manana ny havana marary tsika ny havana namana sy anina fa ny sedrana zany hoe nanana marary tao anatin'izao fotoana izao dia nisy fa sahirana tena sahirana zany tsy milaza tsy manao fanjakana fa zay zany ny ampifanakekezana zay dia zay ny ametrahana n'ilay lahara-pahamehana raha fa voadinga atsika izay mazava hoe eny ary fa nanafatra tsika nanam-panamboatra tsika an'ireo fitaovana tena ilaina mampimenimenina ny olona ara-pahasalaman'ireo amin'ny fiahinan'ireo olona misehatra voalohany zany hoe ny olona ao anatin'ny fikarakarana marary ny any amin'ny hôpitaly ny olona anatin'ny fitandronan'ny filaminana mba tsy korotana indray ny firenena rehefa mazava tsara zany dia mazava tsara hoe tiana lefa tany amin'ilay kitapobe ombonana mba hiahina ny fiodonan'ny fanjakana amin'io aide budgétaire dia rehefa mazava tsara reny dia eo amin'izay tsika ngamba izay mahambony eo no fijerina azy tokony jerevana izay foto-drafitrasa na fanampiana an'ireo very asa na mba any amin'ilay misy taberina aloha rehefa avy eo zay moa dia efa niteny foana teto amin'ny andro hoe tsy aloha ve manosika mafy be ny famokarana amin'izao fotoana izao satria ny famokarana izy zao izy natosika eo mba tsy hiankin-doha izy amin'ny heritaony ohatra zany
zany tsy milaza koa tsy ilaitsika ny lalana, tsy ilaitsika ny terrain, ilaitsika foana zany fa ilaitsika androany sy amin'ny heritaona ve anatin'ny fanarenana. Ahoana voaresaka foana zany misy secteur voaresaka ohatrany hoe tourisme sy ny sisa, ahoana satria mba tsy mety aminay tao amin'ny Sénat zany le valiteny ataoko hoe mety misy apahany fa le valiteny tontolo hoe fanjakana aloha dia tsy afaka hanampy mihoatra amin'izao any sehatra tsy miakina. Zany hoe le fanalefahana ny fotoana andoavan'izy zareo an'izay hetra sy tatao-ketra sy ny manodidina an'izany, tena tsy afaka manao mihoatra an'izay tokoa ve ny fanjakana. Fa ampirinina le 1000 milliards zany ampirinina. Fanontaniana napetraka rehefa napetraka zany mbola apetraka indray androany, satria io mitombo be io ny valana reny tsy fantatra zany, tsika zany zao tsy manana visibilité mihitsy raha fijery azy. Confinement total dia vahana le izy, dia confinement total eritrereto fa milafin'ny fiarinany mafimafy ihany le hoe 12 andro lasa ianao hoe mihidy, dia miverina ianao androany dikan'izany zay le hoe mbola miréactiver lay chaîne d'approvisionnement ny mpiasa rehefa lasa miparitaka any ambanivohitra satria tsy velona intsony eto an-drenivohitra dia averina amin'izany. Tsy manana zany tsika zao, mety hoe tsy fanahina fa zay zava-misy tsy manana antsika visibilité mihitsy hoe anahoana zany tsika mifarany volana ohatra. Ny olona raha mijery andreny satria jerenina izy arakaraka ilay fitombony. Raha mijery tsika izao dia le raha ny korban'ny resaka aretina dia tenao amin'ilay fiakarany mihitsy fa mbola tsy nahazo an'ilay plafond moa izy fitenena amin'izareo. Dia aiza zany any ahafantarantsika iza ny anome an'izay manampaizana amin'izany ny atsika fa zany no tokony jerena. Manana sosokevitra ve ny antenan'olona amin'ny tokony ampiasana le 1000 milliards ariary ny hoe telopolafiandro eo anatin'ny telopolafanjakana amin'izao. Za zao sarotra be le miteny hoe ararotina fa ozy hoe misy fanampiana io zay tsy nieritreretintsika mihitsy tamin'ny janvier amin'ny lafiny ara-pahasalamana. Tsy androany anie sahirana ny hôpitalintsika amin'ny fitaovana zany era Madagasikara resahako raha zay zao dia mampirisika mihitsy hoe andao hividy fitaovana farafaratsiny reny fandriana ilaina rehefa amin'ny sarotra reny, izy tsika makain'ny hôpitaly dia mahita an'ireny le zavatra tonga dia azo ampiakarina le médicalisé ozy izy fitenenana. Raha mividy 10 000 amin'ireny mety tsika dia bety na mividy 1000 amin'ireny tapitry pandémie io dia manana an'izany zany ny hôpitalintsika. Tsy hoe androany tamin'ny 2019 tsika tsy manana an'izany fa tsy manana an'izany tsika any amin'ny klinika privé no mahita an'izany fitaovana mijanona amin'ny fitaovam-panjakana ireny ho an'ny vahoaka ireny. Zay zao le anankiray ozy hoe satria misy an'io dia tokony atao lara-pahamehana. Eo ambonin'izay nefa za aloha zany dia mba tena maniry mihitsy ny hoe tena hisy ezaka lehibe ary tenenin'ny fanjakana amin'ny resaka test satria mampieritreritra zao maro zay nga manisy antenako lehibe raha za manokana dia mijery hoe eo amin'ny 470 eo ny taux de prévalence amin'ny hoe raha tsy rihana zany ny olona 100 dia 470 amin'ireny mitondra n'ilay aretina ny virus. Tena mampieritreritra zany amiko zany raha za tsy dokotera tokony ampitomboana arak'izay tratra fanaovana testa mba farafaratsy ahafantarantsika zany aiza ho aiza tsika. Zay ve zany le natao tamin'ny loi de finance rectificative nisy fehezanteny anankiroa tao milaza hoe ny programme antsika dia ny immunité collective. Za tsy ianao fanazavana betsaka amin'izany fantatry ny olona zany fantatry le mpanary vaovao inona moa ny kinendry amin'izany immunité collective zany. Dia hoy zay hoe andao ary valiana ny androany zay zao fa nanao sosokevitra jereo fa raha marary ny olona le hoe mitsabo tena sy ny sisa eo amin'ny farafakeliny zany eo amin'ny 100 000 ariary eo 500 000 FMG ny fanafotifotiana. Maninona re za dia magnataka amin'ny fanjakana mihitsy efa miarasa amin'ny dokotera maro samihafa amin'ny fanjakana. Maninona raha mba anaova fanjakana subvention fanafody ny hôpitaly zany efa voalaza hoe tokony tsy mandoa vola ny olona. Mbola betsaka moa menomenona hoe to mandoa vola ihany amarininy zany ampahalalany zany avy aloha mpanao gazety hijery an'izany. Raha marina zany dia andao ahitsy satria fitondram-panjakana milaza fa tsy andoavam-bolany ihany. Mety misy antony mampandoa volany ihany tokony ahitsy zany. Faharoa mafy anie ny mieritreritra ny hoe aiza ny ahitan'ilay olona marary izy dia mety zany tsy naovan'ilay olona le test. Satria raha vovony test izy dia tsy mitsabo tena any fahafantarako azy ary betsaka na manodidina ny tena ary dia mitady fanampiana ny sasany raha tena tsy manana. Dia ozy hoe maninona moa raha andanin'ny fanjakana 10 millions na 20 millions na 30 millions na 100 millions de dollars ary zany
iahinan'ny olona ampienana ny vidina fanafody eto amintsika. Mety tsotsotra ihany ane zany ohatran'le ny assurance reny hoe rehefa manana assurance ianao a ny anazy moa dia tsy mandoa mihitsy fa taratasy fotsiny dia mitondra an'le ordonnance zany le olona na tsy any hôpitaly ary izy dia makany amin'ny pharmacie zany hoe ordonnance voatomboky ny dokotera zay miara-miasa amin'ny fanjakana dia makany amin'ny pharmacie izy ka raha mba tokony andoha 100 000 izy ka mba mandoha 50 000 dia mba fa mba hity zay hoe misy fiahina amin'ny vantana ataon'ny fanjakana. Mety sarotra mametraka an'izay nefa rehefa mandeha zay a tena mba hitan'ny olona zany io kosa zany misy zavatra tena any amin'ilay marary ny olona. Io olona milahatra be da be ny pharmacie io tsy fitiavana fotsiny andeha lahatra any amin'ny pharmacie na sanatria andeha hanao risirisy iny akoa risirisy ataony any satria maheno an'izany any hoe amin'ny filazana hoe le olona koa hoe amidy zao mba milahadahatra eny amin'ny pharmacie iny miaraka amin'ny olona ihany a mijery tena mijery mihitsy hoe fa ahoana moa zany le olona dia tena le olona marary a miay any tena marary a nahazo ordonnance avy any amin'ny dokotera dia misasany rehefa milahatra eo dia mangataka hoe mba hampio zahay fa tsy ampy ny volanay za dia mangataka fitondram-panjakana amin'izay zavatra zay hoe zany a ataoko hoe tena anatin'ny fiahinany ny vahoaka malagasy ary azo ataoko hoe finiavana zany dia azo apetraka ny toy zany. Manoloana le hoe mangarahara misy tranokala efa navoaka ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola na hijerevana an'izay tsy nahita an'izay za tsy ampy ve zay zavatra zay izy moa tsy ahita an'iny fa dia maninona reo mpanao gazety maninona izahay maninona ny olona ary no mbola manontany an'izay na ny fomba tsotra moana le izy ary zay lazaiko aloha tsorona le izy satria ny olona nefa sahiriny zavatra eny raha mamaky an'iny ianao ataoko hoe 100 ny olona aloha zany no mahita an'iny zay ve zany le malagasy alohatsika mba hitodika any amina fomba fampitam-baovao ny fomba fandraisana fanapahan-kevitra fijeriko azy mba hitodika bebe kokoa any amin'ny reto le 20 isan-jato isan-jato mety manginy izy mety mangiry firy any izy fa aloha mandeha mialoha zany a mba mampijery an'ireny fa raha ohatra le valy teny foana hoe jereo amin'ny sitinareo e andao arytsika ho any Besalampy andao arytsika ho any amin'ny toeran-kafany fa tsy eto Antaninarenina sy eto Anosy fotsiny eny akory ty olona tika hoe présidence ana hoe dia tsy hijery ny sitin'ny finance mety mahay mijery izy fa raha miteny a dia mba ozy aengany mba tsy ahatsony le olona marary any a Berbaka fa maheno amin'ny farafaratsiny amin'ny radio na ny ohatr' zany hoe iny ary fa afaka nanao subvention fanjakana izy tsy te hiditra be loatra hoe 600 millions de dollars ny azy dia ohatriny rarararary nakaiza daholo fa rehefa hitany amin'ny fiainany ohatran'ny hoe tolotra mena amin'ny eny amin'ny épicerie zay tokony mbola tsaraina nisany tsara zao raha zany manokana mijery eny amin'izao fotoana zao mba tsy lela vola tsony menan'le olona misy tsaraina satria mbola miresaka zany ny olona hoe ohatrany tsy mahazo ihany ny sasany fianakaviana sahirana azo tsaraina zany tokony hatsaraina zany efa tsara le hevitra dia any amin'ny aby zao dia any miresaka fanafody hoe ahoana verina mandeha zay subvention zay ny fampahalalana le izy a satria fa 20 isan-jaton'ny olona hoa tsy mijery internet zay nefa mangiry fiaina andavanandro dia lasa fanalavitra be zany a lay fanjakana amin'ny teny sy lay olona mandray azy a dia mahatonga ny ataoko hoe aya ary ny aya tsy avana ianao moa fa mitantana raha teo a ny fanjakana milaza fa somary hoe voafetra ihany ny moyen ianao hoe mieritreritra fa tena tokony ho ampy fa manampy olona ny vola le pelotana fanjakana farafaratsiny aloha le 600 millions de dollars niraisitsika eny eo a tsy mieritreritina mihitsy tamin'ny janvier dia marina ny vadin'izay nefa miena koa ny fiarekerenatsika ka miena ny vola anatiny ampidirin'ny fanjakana amin'ny lafiny hetra sy ny totaoketsa marina zany fa zay ny fanjakana mahay mitantana amin'izay mahay mametraka lara-pahamehana mahay mitsinjo ny rapitso satria ny zavatra atao zao a mino fa efa mijery zany zareo ahoana ny 2021 dia ahoana no atao raha niakatra be ny atao hoe ny déficit budgétaire atsika dia aiza ny ampiasana mety tsy dia ratsy raha za manokana dia tsy maninona tsy mampaninona niakatra ny déficit budgétaire fa ny fampiasana azy kosa eo zany ny lana lara-pahamehana tsy amenona zay zavatra entinao programmanao zay tany mbola tsy nisy an'io satria raha tsy nisy an'io dia tsy nahazo anisy 600 millions tsika fa mety lalam-bola hafa ny nataotsika ka eo zany le fandanjalanjana an'izay a no tsy maintsy atao ary atao amiko foana zay zany le mahatonga ny ataoko hoe ny hery velona ny olona tsirairay avy a mitady an'izay mangarahary zay satria raha mbola makany any hôpitaly izy androany
raha makany amin'ny pharmacie izy androany ka tsy misy le fanafody-tena ilaina, raha milahatra ny hôpitaly hoe tsy ampy ny fandriana ato tompoko, dia inona ny atao? Dia na inona lazain'ny fanjakana eo amin'ny fomba fitantarana, dia ozy izy eo tsy mahomby eo, satria tsy mifanojo amin'ilay andavanandro sy ny fanampiana azy amin'ny lafiny ara-tsosialy, satria be fantatritsika zany tsy hanao literatura be amin'izany fa mifanjakana ve dia tsy hafantatra an'izany hoe efa olona amanarivona manalina anie nivery asa tsy mandray karama intsony na ny apahany fotsiny sisany raisiny. Dia inona no atao? Mety fa miteny ho anao namako a, mety hoe tsy anana zany rehetra zany fanjakana, fa rehefa mba mazava zany izy hoe ty ilay asa tosika atao any amin'ireo, satria misy zany le mpiasa vizana mihitsy izy ao anatin'le statistika izy a mbola hita olona miasa, ataontsika hoe magasinier izy na comptable izy tany amin'ny orinasa, lozy ny olona hoe olona tsy tokony mila fanampiana zany, nefa le olona zay efa bolana tsy mandray karama any amin'ny sehatra tsy miakina io a. Dia atao ahoana zany reo olon'ireo? Tsy mahazo foana ve zany reo olon'ireo? Zay le tokony mba hatsaraina kokoa, ary reny mora hita reny any amin'ny orinasa hoe firy zay ny tena tsy amenareo karama intsony, firy ny amenareo apahany, nareo mpanao gazety ary ngamba ahita an'izany. Dia zay zany le hatsaraina, le hevitra nefa lasa malahelo mpitondra fanjakana hoe zay nefa manao an'izao mametraka an'izao, fa zay le tokony ovahana ny fampahalam-baovao averiko foana zay ahafahan'ny fanjakana manintsy hoe ahadray ay ve, satria lasa ny olona ataoko hoe le informel ve zany ny tena voampy tsy maninona, fa reto mpiasa be da be tsy mandray karama intsony. Ary le izy ndraindray zay ngamba no amranako azy hoe rehefa miresaka ny hoe fanampiana ny sehatra tsy miakina dia toa alaim-panahy le fanjakana ndraindray amin'ny valiteny ministra io alaim-panahy le fanjakana mieritreritra ny patron hoe tsika ve dia hanampy an'ireo patron reo, patron ny 540 ataoko hoe miaraka amin'le cadre tena ambony be ne zany 100 eo amin'ny toeram-piasany, fa reto le be da be reto tsy mandray karama intsony, reo ny tena tokony hojerena reo. Mety hoe ampandraisina anjara ny orinasa zany hoe le patron le tompony le capitale zany hoe mba efa nahazo hatramin'izay dia mba ahena ny dividende, ny tsy zaraina ny dividende fa averina, efa voalaza iny amin'ny politika am-panjakana. Fa ny ahy zany tena mampalahelo amin'le valiteny dia ohatrany hoe ilay tompona orinasa dia ny volany le feritretina fa nahazo be da be izy fa ohatrany tsy misy fiahinany reto olona be da be zay very asa reo. Adidy zany amin'ny lafiny ara-politika ny resahana, mijoro tsy milaza hoe hitorabato akory, fa farafahakeliny zany ilaza zavatra tsy mandeha na tsy ampy. Asa ilazany zany iny ataon'ny ministry ny fahasalamana tsy nitarika grevy, tsy nitarika inona fa mampamerina an'izay ny fitondram-panjakana hoe jereo fa misy tsy ampy, misy tsy mety. Amin'ny maha-sénateur zao dia adidiko io zany, amin'ny maha-olom-pirenena tsirairay dia adidy zany eo amin'ny lohany zay amiko ny tolo-tanana, ary zay tokony anovanan'le fomba fieritreretana sy ny fomba fisainana mihitsy zany hoe rehefa miteny an'ilay zavatra mety tsy tanteraka zay ve dia ho raisina ho inona le fomba tenenan'le olona azy. Fa iza ny andrasan'ny fitondram-panjakana anitsy raha ilainy zany, ve mba misy tsy mety anie ato hoe so dia sy tazanareo na misy toro-kevitra ato hanampiana zay le tokony hijoroany zay, ary tokony mavela amin'ny fanjakana manaraka zany satria anisan'ny singa anankiray ijerevan'ny olona ny hoe maninona ny lasa ngeza be ny elan'ela anatin'ilay fanapahan-kevitra ny fanjakana sy ny zavatra tena misy zay mahasarotra ny fiainan'ny vahoaka, io le serasera tsy mandeha io lasa tsy verina le izy aminao mpanapa-kevitra dia indraindray any amin'tsy izy ianao no manapa-kevitra na tsy ampy ny fanapahan-kevitra io sy ny filazana mangarara, tsika anie tsy lasa ohatrany hoe ekonomian'ny la Frantsa akory fa misy aretina na ekonomian'ny États-Unis tsy hoe nanankarena ho azy teo akory ny firenentsika dia aleo lazay zany zay hoe atreto ny ahafahantsika mandeha reto, fa rehefa tsy misy zay fa lazainao hoe atao fiandry lay vola, atao provision pour investissement lay vola, dia mahita ihany koa anyreto ataoko hoe sehatra asa mety hoeritretin'ny olona fa tsy lara-pahamehana reny no hitany mandeha, zay zany le hijoroany zay mba hitenena an'izay. Karaha zay ny raisin'ny mpitondra foana hoe dia tsy anatin'ny demokrasia ny atsika zany isika anie ny fitondram-panjakana amin'izao ka nivoaka tao anatina fifidianana misy safidiny olona io, misy olona zany tsy nifidy anao afaka manankina anao, zay ny demokrasia moderne.
zay no mbola fampihoanany reny hoe filoha teo aloha na ohatr' zany satria zany filoha teo aloha zany no filoha foana izy fa filoha teo aloha manana hevitra manana didy asaina mijoro eto amin'ny firenena zay amiko le hevitra fototra hoe tokony ialana mihitsy zany zay za tsy miresaka an'le olona ty fako news erany tampitanety miady be da be amin'ny internet ty mety ilainy reny fa tokony vilaina am'izay indrindra mpitondra amiko e tokony ieno an'izay satria zay ny démocratie zay fa tsy hoe satria enao no mitondra eo dia aza miteny tsony nareo amiko zay aloha raha za manokana tsy izy